Sezoniza fakanana ny lalanao Sezoniza baanana ny fitainao Sezoniza takonana ny masoandronao Sezoniza raonana ny fiainanao Sezoniza fakanana ny lalanao Sezoniza baanana ny fitainao. Miarabantsika rehetra indray amin'ny anaran'i Jesosy ny tenako manonona fiadanan'i Kristy eo amintsika tsirairay avy dia manonona fahasoavan'i Jesosy Kristy ihany koa eo amintsika tsirairay avy. Pasteur Fanjanirina indray no miaraka amintsika eto hitondra ny tenin'Andriamanitra androany izay hitondra fampaherezana indray eo amin'ny fiainantsika. Alohan'ny hanomboantsika ny fotoana ary dia alohan'ny hanomboantsika ny tenin'Andriamanitra ndeha alohantsika hiaraka hanondrika ny lohantsika hivavaka metraka an'izao fotoana izao eo am-pelatanan'Andriamanitra. Mba tena Andriamanitra indray no hiteny aminao androany mba tena hisy impact eo amin'ny fiainako sy fiainanao indray ny tenin'Andriamanitra izay hotoriana androany. Aoka tsy fotoana fahazarana fotsiny ihany ny hahenonao an'izany tenin'Andriamanitra izany fa aoka isaky ny heny tenin'Andriamanitra ianao dia hisy impact eo amin'ny fiainanao izany ary aoka isaky ny heny tenin'Andriamanitra ianao dia aoka tsy handeha amin'ny fahazarana fotsiny ihany fa aoka hisy vokany eo amin'ny fiainanao ny tenin'Andriamanitra izay renesinao. Ka andeha tsika hiaraka hanondrika ny lohantsika ary dia hivavaka ho an'izany tenin'Andriamanitra izany mba tena Andriamanitra indray ny hiteny amiko sy aminao androany. Za dia fitaovana fotsiny ihany ry hava malala fa Andriamanitra no angatao androany mba handefa teny ampiova ny fiainanao, handefa teny ampivoaka mpandresy ianao indray eo amin'ny ady atrehanao rehetra. Mety mandalo ady ianao amin'izao fotoana izao fa ny zavatra tsotra fotsiny dia izao Andriamanitra mpandresy ianao androany fa tiako ianao tena hivavaka tena hangataka an'izany teny izany satria Andriamanitra dia miasa izy amin'ny fotoana rehetra izay iantsoantsika azy ka tena mangataya ianao androany mba tena hisy impact eo amin'ny fiainanao izany teny izany. Hiaraka hivavaka aritsika. Jehovah Ray Masina tsara indrindra misaotra sy makasitraka anao indray izay androany fa mbola amenao fahafana indray, mbola amenao fotoana indray izay afaka hien'ny teninao. Tompo maro ireo nangetaheta ny hien'ny teninao, maro ireo ny andrandra teny avy aminao fa androany matoa izay tsirairay avy maheno an'izany teninao izany dia satria izay no efa nomaninao an'izany teny izany ka tompo aoka hiteny aminay tsirairay avy indray ianao androany, aoka hisy impact eo amin'ny fiainanay ny teny izay ho ambara androany, ny teny izay ho renesinay androany dia aoka hisy impact eo amin'ny fiainanay, teny hitondra fandresena eo amin'ny fiainanay, teny hanova ny tantaram-piainanay Jesosy ny teny izay ho ambara eto androany. Fanamasinao aoka ianao ihany koa ny anendry ny lelako, aoka ampiteny ahy ianao, aoka tsy hiteny latsaka ary tsy hiteny niotra fa aoka izay ampiteneninao no teneniko indray androany. Tompo ampiasao manaiky ataonao fitaovana indray aoka hanova ny fiainan'ny olona maro ianao ka niza maheno an'izany teninao izany androany dia aoka ovainao tanteraka ny fiainany, aoka ampandresy azy ianao niza ninona ady atrehany izy ireo amin'izao fotoana izao dia ianao no ampandresy azy satria matoa ianao nandefa ny teninao Tompo dia satria tianao zavatra eo amin'ny zanakao indray ianao. Tompo ianao no ampitenin'ny vavako, anendry ny lelako ianao ary hanositra indray ianao. Aoka ianao no hiasa fa za dia fitaovana fotsiny ihany, niza maheno an'izany teny izany dia efa hikasika ny fony tsirairay avy indray ianao androany, halasitrana ny ratra-pony tsirairay avy ka Tompo niza ao anatin'ny ady, niza ao anatin'ny zava-sarotra amin'izao fotoana izao dia ianao no ampandresy azy ireo. Misaotra raha eo makasitraka anao izay amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy. Halleluja, amen. Andeha tsika hijery tenin'Andriamanitra avy hatrany tenin'Andriamanitra izay hoe tsika hifampaherezana eto androany dia ao amin'ny Jaonina voalohany toko 15 manomboka amin'ny 14 ka hatramin'ny 15. Averiko indray mandeha Jaonina voalohany toko 15 manomboka amin'ny 14 ka hatramin'ny 15. Raha hitanao dia vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa izay rehetra nateraka Andriamanitra dia maharesy izao tontolo izao ary ny fandresena izay enti maharesy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Iza moa no maharesy izao tontolo izao afa-tsy izay mino fa Jesosy Kristy, fa Jesosy no zanak'Andriamanitra. Halleluja. Izany ny tenin'Andriamanitra izay mbola hoentsika ifampaherezana indray androany. Rahavavy sy ranadahy malalao amin'ny Tompo, fantatsika tsara fa
Tsika zao dia mbola ao anatin'ilay lohahevitra mandrakariva hoe fandresena. Izany fandresena zany nefa dia tsy azo moramora fotsiny ihany, satria ny olona anankiray izay mivoaka mpandresy zany dia olona efa nandalo ady, olona efa niatrika zavatra maro, ny olona efa nandalo fiazakazana maro, ny olona anankiray vao mivoaka mpandresy. Eto ny tenin'Andriamanitra indray dia te hiteny aminao indray izy hoe ahoana ny ahafahantsika hiaina amin'izany fandresena izany, ahoana ny ahafahantsika ho tonga amin'izany fandresena izany, ary ahoana ny ahafahan'izany lohahevitra antsika zany indray eo amin'ny fiainantsika. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe izay rehetra nateraka Andriamanitra dia maharesy izao tontolo izao, satria ny fandresena izay entina maharesy izao tontolo izao dia ny finoantsika ihany. Ry hava-malala, nataoko raha hoe maheno toriteny maro ianao, maheno fampianarana maro ianao, ka rehefa tsy mino ianao an'ilay fampianarana dia tsy afaka hisy impact eo amin'ny fiainanao zany. Mety amin'izao zao tsika amin'ity volana marsa ity dia sao mametraka lohahevitra hoe momba ny fandresena, fa te hampahery ianao ary hava-malala, fa rehefa tsy manana finoana ianao amin'izany fandresena izany dia ninona teny, ninona lohahevitra dia azagaga ianao raha ohatra ka tsy mamaly eo amin'ny fiainanao zany, satria ny tenin'Andriamanitra mihitsy no miteny eto fa ny hoentintsika fa ny fandresena entintsika maharesy an'izao tontolo izao izy dia ny finoantsika. Ry hava-malala, indraindray tsika miaina ao anatin'ny zavatra sarotra, indraindray tsika miaina ao anatin'ny zavatra maro isan-karazany, indraindray tsika miaina ao anatin'ny zavatra tena hitantsika hoe zavatra efa tsy vitantsika intsony. Fa Andriamanitra androany te hiteny aminao indray hoe mila manana finoana ianao mba hahafahanao mandresy an'ireo zava-sarotra iainanao ireo, mila manana finoana ianao mba hahafahanao mandeha mandrotana an'ireo manda eo amin'ny fiainanao ireo, mila manana finoana ianao mba hahafahanao miaina tanteraka amin'izany fandresena izany. Tadidio tsara ry hava-malala, fa maro ireo mpanompon'Andriamanitra tao anatin'ny Baiboly, maro ireo mpanompon'Andriamanitra izay nandalo ady mafy, maro ireo mpanompon'Andriamanitra izay niaina zavatra maro, fa zao finoana ny nahafahany nandresy an'izany, tsisy ninona zavatra nataony ankoatry ny finoana ihany. Tadidio tsara fa ny finoana ry hava-malala dia mitondra fandresena eo amin'ny fiainako sy fiainanao. Ny finoana dia afaka mandrava zavatra maro, zay zavatra tsy ravantsika eo amin'ny fiainako sy fiainanao. Zao tenin'Andriamanitra dia miteny mihitsy hoe ny finoana ihany ozy izy, io ihany no entintsika maharesy an'izao tontolo izao. Inona mola izao tontolo izao zay zavatra resahan'ny Baiboly eto, izao tontolo izao dia zay resahan'ny Baiboly eto ireo zavatra sarotra izay lalovantsika, ireo ady mafy amin'izao fotoana izao. Tsika mahita fa maro ny karazana ady, indrindra fa tena ady miataky ny zanak'Andriamanitra. Ny zanak'Andriamanitra, ny mpanompon'Andriamanitra dia tena mandalo zava-sarotra amin'izao fotoana izao, fa zao tsisy zavatra afaka ahafahanao mandresy an'ireo zava-sarotra ireo ankoatry ny finoana ihany. Ry hava-malala, mila mino ianao fa Jesosy Kristy ny zanak'Andriamanitra, mila mino tanteraka ianao fa Jesosy Kristy ny zanak'Andriamanitra, satria amin'ny fotoana ianao mino fa Jesosy Kristy ny zanak'Andriamanitra dia lasa zanak'Andriamanitra ihany koa ianao. Izany hoe mila nateraka Andriamanitra ianao, mila tonga zanak'Andriamanitra ianao mba hahafahanao mandresy ny zavatra rehetra. Tadidio tsara ry hava-malala, fa zao ny ady dia tsy maintsy misy foana, fa zao ny zanak'Andriamanitra rehefa mandalo ady dia tsy manana fanahiny izy, tsy manana zavatra mampiazoazo azy izy, satria ny fantany dia hoe satria miaraka amin'ilay rainy izy moa ilay raintsika dia ilay Andriamanitra mahery, ilay Andriamanitra tompony zavatra rehetra. Ka ninona zavatra atrehanao, ninona ady atrehanao, ianao afaka mandalo ady fa tsy afaka miaina amin'ny faharesena izany rehefa tonga zanak'Andriamanitra, satria vao manomboka ny ady dia Andriamanitra ilay raintsika no mandray antanana ny adintsika. Amin'ny fotoana Andriamanitra mandray antanana ny adintsika dia tadidio tsara fa tsika tsy maintsy mivoaka mpandresy. Fa n'izao tontolo izao rehefa mandalo ady dia manomboka miaina ao anatin'ny fahakiviana. Izao tontolo izao rehefa mandalo ady, satria tsy manana an'Andriamanitra mampahery azy izy, tsy manana an'Andriamanitra miady ho azy izy, tsy manana an'Andriamanitra mampandresy azy izy, dia inona ny vahaolana hitan'izao tontolo izao rehefa mandalo ady? Dia miafara mifamoiza-po, miafara mivary lava, manao zavatra maro isan-karazany, satria maninona? Tsy manana an'Andriamanitra izy. Ry hava-malala ao amin'ny tompo, rahavavy ranadahy malala ao amin'ny tompo, tadidio tsara fa ianao tsy afaka ianao tsy maintsy andalo ady ianao eo amin'ny fiainana. Tsy azonao atao mihitsy ny mangataka hoe Jesosy aza-pandalovina ady satria ohatry ny volamena anankiray ihany zasainao. Ny volamena anankiray raha tsy mandalo sedra izy tsy fantatra hoe tena volamena, dia ohatr'izay ihany koa ny fiainako sy ny fiainanao. Raha tsy mandalo ady zasainao, tsy afaka mandresy izany. Ataonao ahoana moa
ny andresiny efa ianao aratsy ny ady akory ny aty tsy maintsy misy fa zao ataovy azo antoka hoe miady miaraka amin'Andriamanitra ianao, miady miaraka amin'ny Jesosy Kristy ianao, ataovy azo antoka hoe miady ianao fa tsy ho resy zany ianao satria manana an'ilay mpiady mahery ianao, manana an'ilay Jehovah mpiady mahery ianao, miady ny adinao isan'andro tadidio fa izy ara-teny tenenke hoe ny zanako sy ny asan'ny tanako izy dia adidiko ihany rehefa tonga zanak'Andriamanitra zasy ianao, rehefa mino an Jesosy Kristy zasy ianao, ninina ady aty ianao tsy maintsy mivoaka amin'ny fandresena ianao. Satana zay mieritreritra hoe vita teo ny mombanao, ateo ny farafiainanao, fa tadidio tsara fa ao ambadika an'iny Andriamanitra mandray an-tanana ny adinao, ao ambadika an'iny ny fandresenao. Satana rehefa manao zavatra, Andriamanitra rehefa mamela ny Satana hikitika anao, Andriamanitra rehefa mamela ny Satana anao zavatra eo aminao, avela ny Satana andrabiraby anao, avela ny Satana mba hamotika anao satria fantany hoe iza loatra ianao, satria fantatr'Andriamanitra hoe zanany ianao. Amin'ny fotoana Satana tena miteny mihitsy hoe potika hatreo ny fiainanao, vita hatreo ianao, io ady aty ianao io tsisy hevitra tsony fa resy tanteraka ianao. Eo Andriamanitra manomboka miditra an-tsehatra izy, eo izy ny mampiseho ny maha-Andriamanitra azy, ary eo izy mampiseho manamarina ilay teniny hoe ny zanany sy ny asan'ny tanany dia adidiny ihany. Dia amin'ny fotoana Satana no miteny hoe vita hatreo ny mombanao, eo izy manangana indray ny fiainanao, eo izy mampivoaka mpandresy anao, eo izy mandray an-tanana ny adinao. Tadidio tsara ry hava-malala, raha hijeritsika ny tantaran'i Daniel angereo fahavalon'ireo nieritreritra hoe vita hatreo ny momban'i Daniel fa zaho nanana finoany Daniel hoe ny Andriamanitra ny mahavonjy azy na eo amin'ny tanany eo ambavany liona ary izy. Fa tamin'ny fotoan'i Daniel nanana finoany izy hoe ny Andriamanitra mahavonjy azy na eo an-davaky ny liona ary izy, tsy niazo azy mihitsy ny finoana tao anatiny satria nanana fatikiny izy hoe izy eo anaty an'Andriamanitra, nanana fatikiny izy hoe izy ilay Andriamanitra topoiny, nanana fatikiny izy fa ohatry ny ahoana ny Andriamanitra rehefa mandray an-tanana ny adiny. Fa zao ny fahavalon'ny Daniel tena efa nirehareha izy, efa niteny mihitsy izy hoe vita hatreo ny momban'ny Daniel, nefa tamin'ny fotoana ny tenena ny fahavalony hoe vita hatreo ny momban'ny Daniel, teo mihitsy Andriamanitra nandray an-tanana ny fiainan'i Daniel, teo mihitsy Andriamanitra nampandresy an'i Daniel, teo mihitsy Andriamanitra namoaka an'i Daniel tao anatin'ny fandresena ary nanandratra an'i Daniel rehefa avy eo satria nanatsipy tao an-davaky ny lavaka ary izy, tao an-davaky ny lavaky ny liona ary izy. Dia Andriamanitra mihitsy niditra an-tsehatra nanakombona ny vavaliona tsy hikasika an'i Daniel. Ohatry izany Andriamanitra ry hava-malala rehefa miasa amin'ny fiainako sy fiainanao. Fa zao mila fantatrao ilay Andriamanitra ivavahanao, mila manana finoany ianao, mila tonga zanak'Andriamanitra ianao, izay fotsiny zavatra angatan'Andriamanitra aminao androany hoe mila mino ianao fa Jesosy Kristy dia zanak'Andriamanitra velona izy, ary mila mino ianao fa Jesosy efa nandresy ny fahafatesana mba izany hoe Jesosy efa nandresy ny fahafatesana, ilay Jesosy arahako sy arahanao io efa nandresy izy noho izany ny zanak'Andriamanitra, izay rehetra mpanara-dian'i Jesosy tsy afaka ny horesy fa tsy maintsy mivoaka mpandresy eo amin'ny fiainana. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, mila manana finoana ianao ary tena mila miaina amin'izany finoana izany, mila tena mitsangana amin'ny finoana. Tsy haiko hoe ohatry ny ahoana ny rehefa ny finoanao dia andresy va ianao, dia hiaina amin'izany fandresena izany va ianao, dia tianao ve hisy impact eo amin'ny fiainanao izany fandresena izany. Androany Andriamanitra teny aminao indray fa mila ampiakarinao ny refy ny finoanao. Tsy haiko hoe hatraiza ny refy ny finoanao hatramin'izay, tsy haiko hoe ohatry ny ahoana ny finoanao an'Andriamanitra hatramin'izay, tsy haiko hoe fantatrao ve io Andriamanitra topoinao io. Ry hava-malala, mila fantatrao ny Andriamanitra izay toponao, mila manana finoana ny Andriamanitra ao ianao, mila manana finoana ianao mba hahafahanao miaina tanteraka amin'izany fandresena izany. Fa amin'ny fotoana ianao tsy mino an'Andriamanitra, ataonao Andriamanitra ahoana ary ny ampandresy anao. Amin'ny fotoana ianao tsy mino an'Andriamanitra, ataon'Andriamanitra ahoana ny andray an-tanana amin'ny fiainanao. Amin'ny fotoana ianao tsy mino an'Andriamanitra, ataonao Andriamanitra ahoana ny ianao zavatra eo amin'ny fiainanao. Ry hava-malala, tsy afaka anao ninina aminao Andriamanitra amin'ny fotoana ianao tsy mino azy, satria rehefa tsy mino azy ianao dia tsy tonga zanany ianao. Nefa izy efa niteny fa ny zanako sy ny asan'ny tanako ihany hozy izy ny adidiny ihany. Tianao ve Andriamanitra ny adidy ianao? Tianao ve Andriamanitra hampandresy ianao amin'ny adinao? Tsy haiko mety ao anatin'ny zavatra sarotra tena saribahana ianao amin'izao fotoana izao, mety ao anatin'ny fahadisom-pana tena anatanteraka ianao amin'izao fotoana izao. Androany ianao maheno an'izany teny izany.
mbola misy fanantenana ny amiko sy aminao ravavy. Misy zavatra eritreretinao io efa tsisy vahaolana tsony. Mbola misy vahaolana io ravavy, mbola misy vahaolana io ranadahy, mbola misy vahaolana io riava malala ao amin'ny tompo. Fa zaho manatona an'ilay Jesosy, mila mino an' Jesosy ianao fa hainy atao ny zavatra rehetra. Mety misy tena eritreretinao hoe tendrombohitra hafa tsy mety mihitsy eo amin'ny fiainanao. Mino an' Jesosy ianao fa hain'Andriamanitra ataony mandrava ny tendrombohitra rehetra, hain'Andriamanitra ataony manitry ny tendrombohitra rehetra. Mba hafanao mandresy dia mila mino an' Jesosy ianao, mila mino azy ianao, mila mino an'Andriamanitra ianao, mila mino ianao fa hainy ataony zavatra rehetra. Dia ite-pahery ianao manokana androany. Tena tiako ianao hiaina tanteraka amin'izany fandresena izany. Tiako hisy famaliana eo amin'ny fiainanao izany lohahevitra izany. Hoe tena miaina tanteraka, amarana an'ity volana marsa ty ianao, amarana an'ity volana ty ianao miaraka amin'ny fandresena mezingezina tanteraka. Fa zaho manana finoana ianao. Te hampahery ianao aho hoe ao anatin'ny fahadisom-panantenana ve ianao amin'izao fotoana izao. Mety ao anatin'ny ady saribahana ianao. Inona ny ady atrehanao amin'izao fotoana izao? Mety ny zanakao ny ady atrehanao, mety ny asanao ny ady atrehanao, eny mety ny vadinao ara ny ady atrehanao. Ravavy, ranadahy malala, riava malala ao amin'ny tompo, mitsangana ianao mihitsy ny mila miady. Fa tadidio tsara fa ny fandresenao dia fandresena ho an'ny vadinao, fandresena ho an'ny ankonanao, fandresena ho an'ny fianakavianao. Tadidio tsara riava malala. Fa raha hijeritsika ny tantaran'ny Goliata, tantaran'ny Davida, tadidio tsara fa ny fandresen'i Davida ny Goliata dia fandresena ho an'i Israely ray manontolo. Tadidio tsara riava malala. Fa raha manangana anao Andriamanitra, natsangana ianao mba hafanao manangana ny manodidina anao. Tsy hoe natsangana ianao mba hizizeny fianakavianao, hizizeny manodidina anao, fa natsangana ianao ary nampandresy ianao izy, hampandresy ianao izy amin'ity volana ity mba ho fandresena ho an'ny ankonanao ianao, mba ho fandresena ho an'ny manodidina anao ianao, mba ho fandresena ho an'izay rehetra mananady amin'ny manodidina anao ianao. Tadidio tsara riava malala. Fa raha hijery fotsiny tsika ny tantarany i Davida, i Davida sy Goliata. Goliata dia tena olona tena hoe natahorany Israely. Eny hatramin'ny Saoly mpanjaka raha dia tena natahotra an'izany Goliata izany, satria tena nanana ny lazany tanteraka raha tamin'ny Filistina zany Goliata izany. Fa zaho Andriamanitra nanangana olona anankiray izay nitondra fandresena tamin'ny Israely, dia nanangana ny Davida izy. Tadidio tsara fa raha mijeritsika ao amin'ny Samuela voalohany toko 7:10 fa ao manomboka amin'ny 9:7 ka hatramin'ny 10:10. Fa kitsika amin'ny anaran'i Jesosy izany teny izany. Amin'ny anaran'i Jesosy hozy izy hoe ary noho ny aingana ilay Filistina ka nanantona hitsenany Davida, dia nandroso faingana Davida ka niazakazaka ho eo amin'ny laharany miaramila hitsena ilay Filistina. Ary natsofoka Davida tao amin'ny kitapo ny tanany ka naka vato tao izy ka dia nalefany tamin'ny atsamitady ka nahavoa ilay Filistina tamin'ny andriny ary nilentika tamin'ny andriny ny vato dia apotraka ny ankohaka tamin'ny tany izy. Toy izany no nandresen'i Davida ilay Filistina tamin'ny vato atsamitady fa namely ilay Filistina izy ka nahafaty azy. Haleloia. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra eo raha hijeritsika ny tantaran'i Davida sy ilay Filistina io. Davida dia olona tsinitsinina akory. Mety misy olona ny manao tsinitsinina anao, mety misy olona ny manilikilika anao, mety misy olona ny tena hoe mieglize tanteraka anao. Fa tadidio tsara fa ianao mihitsy ilay olona andrandrain'ireny olona ireny. Mety manao tsinitsinina anao izy androany, mety manilika anao izy androany, fa tadidio tsara fa ilainy ianao rapitso. Hijery ohatra fotsiny tsika momba ny Davida. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe Davida dia mpiandry ondry, Davida dia olona tsinitsinina akory ary Davida. Fa zaho Davida dia fandresena ho an'i Israely. Satria naninona? Tamin'ny alalan'i Davida, tamin'ny alalan'ny fampiasan'Andriamanitra ny Davida no nampianjera an'i Goliata.
Androany ihany koa dia hiteny ianao ny fandresenao, ny fandresena ianao ampandresena Andriamanitra amin'ity volana ity, mba hahatonga an'ireo karazana Goliata rehetra hianjera ao anatin'ny fianakavianao, mba hahatonga an'ireo karazana Goliata rehetra hianjera eo amin'ny fiainanao, mba hahatonga an'ireo karazana Goliata rehetra hianjera eo amin'ny ankohonanao. Ny olona tsirairay avy rehefa malala dia samy manana ny Goliatany, samy manana ny ady hatrehany, samy manana ny zava-misy eo amin'ny fiainany. Ozy izy teo aloha hoe mety ny vadinao ny ady hatrehanao, mety ny zanakao ny ady hatrehanao, mety ny asanao, mety misy zavatra ao anatin'ny familikiliana ao anatin'ny fianakavianao ny ady hatrehanao. Fa zao androany Andriamanitra dia abidarapoka ny Goliata rehetra eo anoloanao. Raha mino an'izany ianao androany dia Andriamanitra ampianjera, ampiakoaka ny fahavalo rehetra, ninona fahavalonao, ninona zavatra mety hitranga eo amin'ny fiainanao. Androany Andriamanitra ampidarapoka an'izany eo anoloanao. Androany Andriamanitra ampianjera an'izany eo anoloanao. Ary androany Andriamanitra ampiankoaka ny fahavalonao rehetra eo anoloanao. Reo fahavalonao, reo olona zay rehetra mitsangana ao fahavalonao, mety misy zavatra maro anzy manakana ny fitsangananao, manakana ny fandresenao, mety misy zavatra ny Goliata mampiozozo ny finoanao, mety misy zavatra ny Goliata mampiororo mafy ny fananao. Fa androany a dia hiteny aminao, androany raha mino ianao dia hidarapoka eo anoloanao zany. Inona lay endrika Goliata mampiororo fatratra anao amin'izao fotoana izao? Inona lay Goliata hitadiavanao vahaolana mafy etseroa amin'ny fiainanao? Androany mila manana finoana fotsiny ianao, fa teny fotsiny androany dia mampidarapoka ny Goliata. Tsy tianao ninninona ianao androany, fa mandray an'izany teny zany androany, mino an'izany teny ambara aminao zany androany, ary mino an' Jesosy Kristy fa tompo sy mpamonjy ny fiainanao androany, dia hidarapoka ny Goliata rehetra eo anoloanao. Amaranako azy dia zao, rehefa malala ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe Davida dia tsy nanana akoatry ny vato 5 teo an-tanany. Tsy nanana akoatry ny vato 5 ozy izy, ara-paminaniana ny isa 5 dia isan'ny liberté. Androany Andriamanitra dia libere tanteraka anao. Androany Andriamanitra dia hamany fatorana rehetra izay namatotra ny fiainanao. Mety ny zavatra tany namatipatotra anao, mitondra faharesena teo amin'ny fiainanao foana. Androany Andriamanitra dia hamany fatoranao. Androany Andriamanitra dia libere tanteraka anao mba hitondra fandresena mezingezina eo amin'ny fiainanao. Amin'izao fotoana henonao an'izao teny izao dia mahita fa misy manomboka tato mivay eo amin'ny fiainanao. Mety ny zavatra ny fatorany devoly teo amin'ny fiainanao, mety ny zanakao ve ny fatorany devoly, mety ny vadinao ve ny fatorany devoly, mety ny asanao ve ny bloqué ny devoly. Androany Andriamanitra ilibere zay rehetra nafatotry Satana teo amin'ny fiainanao. Androany Andriamanitra hamandro karazana fatotra rehetra, ary androany Andriamanitra ampianjera zay rehetra karazana tendrombohitra eo amin'ny fiainanao. Mety tendrombohitra nanakana ny fiainanao, nanakana ny asanao, na bloqué ny fiainanao, na ny ara-pananao. Androany Andriamanitra abidarapoka an'izany. Fa mila manana finoana ianao fa Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. Ny isa 5 dia isa liberté. Androany Andriamanitra dia ilibere tanteraka ny fiainanao. Androany Andriamanitra ilibere zay rehetra nogeaziny Satana teo amin'ny fiainanao. Raha manana finoana ianao, ary mila fantatrao ihany koa hoe iza marina moa ianao. Davida rehefa nandeha hiady tamin'ny Goliata izy, tsy nijery izy tamin'ny maha izy azy, fa satria nino an'Andriamanitra izy, fa Andriamanitra miasa eo aminy. Mino an'Andriamanitra izy fa manana fahasoavana izy, dia ilay fahasoavana tao anatiny no entiny nampiasainy nafana nandresiny Goliata. Ry hava malala, manana fahasoavana anao ao anatinao ao, manana fahasoavana ianao napetraka Andriamanitra ao anatinao. Misy zavatra ao anatinao. Androany dia hiteny aminao fa mila fantatrao ilay zavatra ao anatinao, mila fantatrao mba hahafahanao mandresy ny ady rehetra izay hatrehanao.
Ampiasao ilay fahasoavanao anatinao. Aza tehirizina fotsiny io. Fa ampiasao io mba hitondra fandresena eo amin'ny fiainanao. Indraindray tsika dia zao variana mijery ny akavia sy ny akavanantsika dia tsy fantatsika ilay tena ao anatintsika, fa varianantsika sy dokotsika, variana mijery ny fahasoavana ao anatin'ny hafa, variana mijery ny fahasoavana nomen'Andriamanitra ny hafa. Dia indraindray tsika mitsiriritra fotsiny ny fahasoavana nomen'Andriamanitra ny hafa. Nefa tadidio ry hava-malala, fa ianao izay miainao an'izao teny izao ihany koa androany, misy fahasoavana ao anatinao ao. Raiso mba ho fiadiana ho anao, mba hitondra fandresena eo amin'ny fiainanao. Mila ampiasainao ny fiadiana rehetra ao anatinao ao, dia ilay finoana anananao mba hitondra fandresena eo amin'ny fiainanao. Davida raha nandeha niady tamin'ny Goliata, dia rehefa niteny tamin'ny Saoly izy, dia na i Saoly ara tsy nanana finoana mihitsy hoe ianao izay kely tsizidika an'io ve ozy izy, ianao izay kely bilitika io ve ozy izy, dia aresy an'izany Goliaty zany. Fa rehefa niinsisty izy andeha hiady tamin'ny Goliata, dia ozy izy Saoly hoe ity ara-ny mantoako ozy izy ho anaovanao. Izany hoe ilay manto, ilay mampanjaka ny Saoly no nomeny an'i Davida mba hoentin'i Davida hiady tamin'ny Goliata. Fa zao tsy nanaiky mihitsy Davida, tsy nandray na inona tamin'ny Saoly izy, fa ny mantony izay ilay manto, izay ilay fahasoavana tao anatiny ihany no noentiny hiadiny tamin'ny Goliata. Dia zao rehefa ilay fahasoavana tao anatiny ihany noentiny mba hiadiny tamin'ny Goliata, dia teo ny mitondra fandresena teo amin'ny fiainana. Indraindray tsika ry hava-malala dia zao rehefa mandalo ady tsika, dia indraindray tsika mijery hoe inona no nitondra fandresena tamin'ny hafa. Ohatra fotsiny ianao, ohatra fotsiny hoe mandalo ady ianao amin'ny resaka arakasa, dia mijery ianao hoe inona ilay asa nampahomby ny hafa. Dia satria hitanao hoe nampahomby ny hafa iny, dia ohatra izy ianao hoe andeha koa mba andeha hanao asa ohatrin'iny mba hitondra fahombiazana eo amin'ny fiainako. Tadidio tsara ry hava-malala, fa ny fahombiazana ny hafa tsy mety tsy ho fahombiazanao. Raha nitahian'Andriamanitra tamin'ny gargoty ny olona anankiray, tsy hoe voatery koa ianao tsy maintsy ho tahian'Andriamanitra amin'ny gargoty, fa mety ho tahian'Andriamanitra amin'ny gargoty rasoa, fa ianao mety ho tahian'Andriamanitra ohatra amin'ny taxifone, ohatra fotsiny zany. Aoka ianao afantatra n'ilay tena ny antson'Andriamanitra anao. Mety eritreretinao fa zavatra kely nataon'Andriamanitra tao anatinao, fa zao na izy ara niteny tamin'ny na Job ara natsapany zany, fa kely ozy izy ny andohako fa ho lehibe indrindra ny fiafarako. Mety misy fahasoavana kely ao anatinao, fa mahany fahaizanao mampiasa n'ilay fahasoavana kely ao anatinao dia mitondra fahalebiazana eo amin'ny fiainanao. Zao ampiasao ilay fahasoavana ao anatinao mba hitondra fandresena eo amin'ny fiainanao. Tadidio tsara ry hava-malala, raha hijery ihany koa tsika ireo mpanompon'Andriamanitra maro, aka ohatra ihany koa tsika ny Josoa. Tadidio tsara ry hava-malala, fa finoana ihany koa ny nahafahan'ny Josoa nandrodana ny mandan'i Jeriko, ary fankatoavana ihany koa. Rehefa niona dia rehefa niresaka tamin'Andriamanitra Josoa, dia nangatakatary-dalana tamin'Andriamanitra izy hoe inona ny tokony nataony mba ahafahany mandrodana ny mandan'i Jeriko. Dia rehefa niteny azy Andriamanitra hoe mihodikodiana eo amin'ny tanànan'i Jeriko fa mirodana ny mandan'i Jeriko, dia rehefa nakatoy fotsiny izy dia nirodana ny mandan'i Jeriko. Nanana finoana izy dia nakatoan'Andriamanitra izy, dia nampiasa ilay zavatra tao anatiny izy, dia nirodana ny mandan'i Jeriko. Inona ilay manda tianao harodana eo amin'ny fiainanao? Mety misy manda eo amin'ny fiainanao, mba hahafanao mandrodana any mandan'i Jeriko. Mila manana finoana ianao ry hava-malala, mila manana finoana ianao mba hahafan'io manda rehetra nirodana eo amin'ny fiainanao. Raha hijery olona mpanompon'Andriamanitra maro tao anatin'ny Baiboly nandresy zava-sarotra tamin'ny alalan'ny finoana, tena maro. Mila manana finoantsika ry hava-malala. Amin'tinako azy teo zao ny zavatra takian'Andriamanitra aminao mba hahatonga n'ilay loha-hevitra antsika ilay hoe fandresena amin'ity volana marsa ty. Tadidio tsara ry hava-malala, fa ara-paminan'iny zany lohateny zany, ara-paminan'iny zany loha-hevitra zany, matoa zany napetrany teo ambava ny mpanompony
dia satria te hampandresy asy ianao izy, satria hitany loatra ilay ady atriako sy ny ady atrianao, dia hitondra fitsarana eo amin'ny fiainako sy ny fiainanao izy. Fa zao ny zavatra takian'Andriamanitra aminao. Voalohany indrindra dia mila manana finoana ianao. Faharoa manarakaraka an'izay dia mila mandeha ianao amin'ny maha ianao anao na rian'Andriamanitra anao. Mila ampiasainao ilay fahasoavana ao anatinao. Inona dia eritreretinao hoe kely ara-ny fahasoavana ao anatinao, fa amin'ny alalan'ny fampiasanao azy ny mampitombo azy. Fahatelo manarakaraka an'izay dia zao, mila mankatoa ny tenin'Andriamanitra tsika. Mila mankatoa ny mpanompon'Andriamanitra izay apetrak'Andriamanitra eo ambonintsika tsika. Indraindray tsika manana an'ireny mpanompon'Andriamanitra ireny, dia mangatakatoro-hevitra amin'ireny mpanompon'Andriamanitra ireny rehefa hanao zavatra. Fa zao rehefa manome tari-dalana tsika ireny mpanompon'Andriamanitra ireny, rehefa misy zavatra tenenin'ireny mpanompon'Andriamanitra ireny eo amintsika, dia tsy mankatoa azy tsika. Manomboka androany ianao satria maheno an'izany teny izany. Mila mankatoa ny mpanompon'Andriamanitra, apetrak'Andriamanitra eo amboninao ianao, satria ireny olona ireny ny solo-tenan'Andriamanitra eo aminao. Fahaefatra manarakaraka an'izay dia zao, mila mangataka tari-dalana amin'Andriamanitra ianao alohan'ny ianao zavatra anankiray ianao. Raha ijerintsika rehefa nandeha niady Josoa, tsy tonga dia hoe nandeha niady izy satria efa niteny tamin'ny Andriamanitra hoe ho atolotra eo an-tananao ireo fahavalonao ireo, dia tonga dia nizesitra izy hoe satria Andriamanitra efa niteny tamiko hoe atolotry ny eo an-tanako ireo fahavaloko dia andeha azany hiady. Fa rehefa talohany andeha hiady izy dia nangataka tari-dalana tamin'Andriamanitra hoe zao niady atriako, inona ny zavatra tokony ataoko mba hafako mandresy, mba hafako miazona n'ilay fandresena. Dia zao, Andriamanitra nanome tari-dalana azy. Mety misy ady eo aminao, fa mila mangataka tari-dalana ianao mba hafanao mivoaka mpandresy amin'ny ady atrehanao. Izay ny tenin'Andriamanitra izay hoentiko ampaherezana anao androany. Izay ny tenin'Andriamanitra izay mino hafa isy impact eo amin'ny fiainanao androany. Satria tsy ny olona rehetra ny natao ahino an'izany tenin'Andriamanitra izany, fa izay olona ho ampidirin'Andriamanitra ho amin'ny fitsarana, izay olona ho ampidirin'Andriamanitra ho amin'ny fandresena no ampahenon'Andriamanitra an'izany teny izany. Ary fahadimy farany amaranako azy, mila fantatrao hoe aiza ianao no mihazakazaka. Satria ohatry ny olona anankiray ao anatin'ny fihazakazana io, ao anatin'ny atletisme. Raha ohatra mahita olona anankiray ianao mpihazakazaka, reny mpihazakazaka reny dia efa samy manana ny pistany ny tsirairay avy. Ka zao, nanahazy voalohany ary ray mpihazakazaka ka tsy tao anatin'ny pistany izy dia ohatra ny mitovy amin'ny farany ihany. Indraindray tsika mety mihazakazaka dia mahazo voalohany, mihazakazaka tsika fa mivoaka mpandresy, fa zao tsy mahazo na inona na inona tsika. Izany hoe mihazakazaka tsika ao anatin'ilay fanomponan'Andriamanitra dia mahita tsika ohatra ny tsisy impact eo amin'ny fiainatsika izany fihazakazana izany, satria tsy fantatra hoe ao anatin'ny pista inona ny tokony hihazakazanao. Mila fantatrao manomboka androany hoe aiza ianao ny tokony hihazakazaka. Raha vavy malalao amin'ny tompo, raha mihazakazaka amin'ny fanomponan'Andriamanitra ianao, tsy maty antoka izany ianao, tsy lany fotoana izany ianao, tsy fotoana very fotsiny izany ny fihazakazanao amin'ny fanomponan'Andriamanitra, fa tonga amin'ny toerana tena mety ianao androany amin'ny fihazakazana. Tadidio tsara fa ny fihazakazanao dia misy farany, ary ny fiafaran'ny fihazakazanao dia fandresena. Hitay ny fantakaranao aneny tombo androany, ary ampandresy ianao mihoatra noho ny fandresena rehetra. Andehantsika hivavaka maranantsika ny tenin'Andriamanitra androany. Soran'Andriamanitra ianao amin'izany teny izany, ary angatao ny tenin'Andriamanitra mba ho lalipaka ao anatinao. Angatao ny fonao mba tena ho tany lemaka namboleny izany teny izany, ka hitimoka amin'ny fizato endry eo amin'ny fiainanao izany teny izany. Satria naheno an'izany teny izany ianao dia mino amin'ny mampanompon'Andriamanitra voaositra ary mamotsitra teny ho anao androany. Fa ninona ady atrehanao, ninona manda eo amin'ny fiainanao, ninona endrika Goliata rehetra eo amin'ny fiainanao,
manonona teny ho anao ary mamahanao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa zay rehetra ny fantorany Satana, zay rehetra ny geazan'ny Satana teo amin'ny fiainanao, mivazany manomboka androany. Iafara ny fandresenany ny fiainanao, iafara ny fandresenany ny zavatra rehetra, ny ady rehetra zay natrehanao, satria manana n'ilay mpiady mahery ianao. Andehantsika rivavaka. Jehovah Ray Masina tsara indrindra, misaotra sy mankasitraka anao zay ny amin'izany teny zany. Mino afatsika sendrasendra zany teny zany, fa ianao nefa nanomana an'izany. Ary aoka isy impact eo amin'ny fiainanay izany teny zany. Ena dia za mitoreto ary dia aoka isy impact eo amin'ny fiainako zany. Satria ny teny tsy avy amiko fa avy aminao. Ary afatotra amin'ny ranao zany teny zany, ka asiako tomboka se amin'ny fananao. Tsy azon'ny Satana fahefana, tsy ananan'ny Satana fahefana angalariny zany, ary tsy ananan'ny Satana fahefana misambotra an'izany. Ary niza na henao an'izany teny zany androany, dia aoka isy impact eo amin'ny fiainan'izany teny zany. Ho voninahitry ny anaranao. Misaotra raha eo mankasitraka anao zay, anao ny teran'ny Lazaro ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Amen. Efa tian'Andriamanitra ho sambatra anao, efa tian'Andriamanitra ho lafatra anao, efa tian'Andriamanitra hiakatra anao, efa tian'Andriamanitra hiakatra anao, efa tian'Andriamanitra ho sambatra anao, efa tian'Andriamanitra ho lafatra anao, efa tian'Andriamanitra hiakatra anao. Fitaina manaraka anao an-trano, fandresena tsy mety ilany. Aza misaina mitomany, ny devoly sy maintsy amany. Fitaina manaraka anao an-trano, fandresena tsy mety ilany. Fampanesanao, panesanao, panesanao manomboka izao. Fampanesanao panesanao, fampanesanao manomboka izao.